Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 12 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 13 janoary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Samy mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, hisy tafiotra ary hahery ny ranomasina rehefa ao anaty oram-baratra. Tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy an'oram-baratra. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona na andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona mahalana indraindray. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na hahery ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray noho ny alon-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko, mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Anoram-baratra, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Boba omby Anoram-baratra. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ranomasina, avon'ny onja 4,2 hatramin'ny 1 metatra.